Tantarakomada. Atolotry ny Radio Don Bosco anao ny tantara mitondra ny lohateny hoe. Fiainana any ankoatra. Nosoratan'i Niami, hovelomin'i Sinez, Faly, Rakoto, Oly ary Vantsoa. Nandray feo, Bruno, nanatontosa, Tovo sy Olisoa. Ah! Maraina sahady izany andro izany. Ah! Torimaso izany marina. Mba lalina koa iny nofiko alina iny ka. Dia, eh, ary nankaiza sahady koa ary Sarah teo? Ohatray, hay efa mazava be anie izany ao ivelany ao izany e. Lasa, lasa aloha vohaina mihitsy aloha ny varavarankely ka. Oay! Tena efa atoandro be anie izany andro izany e. Marina izao tsy efa amin'ny sivy maraina. Soa ihany aloha fa mba tsy miasa androany e. Raha izao angamba ny miasa dia mety tara velona mihitsy. Fa lasa aiza ary Sarah teo sa sa lasa nijery azy mianadahy any an'efitranony any ve? Hum, aleo hijereko ao. Ohatray, izy mianadahy kely zanakay aza reto mbola tena samy matory be daholo ko. Hum, mety lasa nikarakara sakafo maraina any an-dakozia kosa angamba ka. Aleo jerena any mihitsy e. Tojo? An? Ah, fa angaha ianao taitra sahady? Ohatray, izao kosa avy aho dia mbola hatory ihany e. Izao ve tsy efa amin'ny sivy ora e? Lasa. Ray ve ianao mikarakara sakafo tato e? Mhm. Ah, tsy nifohazina indray aho androany a. Ah, ka nojereko ianao matory be dia tsy sahako nifohazina ko. Hmm. Sady ianao rahateo anie tsy miasa e. Sa mbola misy dia alehanao indray? Ah, tsisy ka. Iny efa eh, tokony handalo any am-piasana fotsiny aho rehefa avy eo. Hum. Fa ny anao izany tsy misy hoe andro fiasana sy andro tsy fiasana mihitsy ry Tojo fa na miasa ianao na tsia dia tsy maintsy mandalo any am-piasana anao any foana. Ka sao nge misy marary miandry kosa reo nefa tsy miakatra ny mpiasa sasany e. Hatray? Sady ry zareo mpiara-miasa ao anie ka manao kamokamo izay ihany e. Hum. Ah, dia tsy azo ataon'aina loatra dia aleo mandeha any mihitsy e. Fa rehefa ny sasany izany manao kamokamo dia tsy maninona fa rehefa ianao dia hoe tsy maintsy mandalo any na dia amin'ny andro tsy tokony hiasanao aza. Ka angaha kosa ankizy ataon'ny sasany no atao ah. Tokony hanaja ny asany ny rehetra satria sady ain'olona anie no lalaovina eo e. Hum. Tsy azo atao an-tsirambina izany. Tsy miafina aminao rahateo anie ny asan'izany dokotera izany ry Sarah e. Ka na izany aza ry Tojo a. Ny hoe maninona ka? Diso tsotra loatra ianao dia ataon'ny olona mpiasa indraindray. Sady diso manompo ny asanao loatra koa ianao matetika dia zahay telo mianaka indray no ataonao an-tsirambina. Aiza kosa ry Sarah a! Mba lanjalanjao ihany ry Tojo ny ora tokony ho lanianao any am-piasana sy izay ora tokony mba hatokanao ho an'izy mianadahy kely zanatsika. Ka tsy maintsy manaja ny ora fiasako koa ange ry Sarah e! Sady mbola eo am-pamaranana an'le fikarohana nataoko iny aho akia. Hum, ianao anie manonofy atoandro e. Fa ahoana ka? Hum, aiza nahavitanao an'izany fa hadalana sy fandanian'andro ny anao. Vao nisy ny olona dia niady amin'izany fahafatesana izany nataony nefa tsy nisy nahavita an'izany. Hum, aza mitady handidy alohan'Andriamanitra izany ry Tojo a! Aa, tsy mieritreritra an'izany mihitsy kosa ange za akia ry Sarah e! Matoa aho mikaroka an'izany dia te hitazona anao eto anilako mandrakizay. Ary tsarovy tsara fa tsy dia ho an'izao tontolo izao ange no ikarohako an'io fa noho ianao sy ny zanatsika ry Sarah e! Hum. Tiako loatra ange nareo ary tsy tiako hisaraka amiko mandrakizay re e! Na izany aza ry Tojo mba asio fetra ihany hoa ny ora iasanao io a! Dia mbola tianao ahena ihany ve izany ny ora fiasako ry Sarah nefa io aza ange efa tsy ampy ahy hanaovako ny asako e! Tojo a! Hum. Tsy miteny aminao anie aho hoe ahenao ny ora fiasanao fa mba lanjalanjao hoa ny fotoananao. Raha mitohy anie izao ataonao izao ka tsy hanana fifandraisana am-po amin'ireo zanakao ireo ianao e! Aza adinoina ry Tojo fa mila ny tambitamby ny ray aman-dreny ny zaza a! Misy fiantraikany betsaka eo amin'ny fiainana ny tambitambintsika. Dokotera rahateo ianao ka tsy ianao indray no atoroko an'izany anie e! Eny akia malala. Eo ary fa hiezaka ny hifandray amin'izy mianadahy raha izay ny sitrakao e! Aa! Tsy hoe izay ny sitrako ry Tojo fa izay no mahasoa ny zanatsika sy ny tokantranontsika. Raha hoe izay sitrako no asaiko ataonao an, hum, dia tia tena aho satria tsy tokony ny hevitro irery ange no itondrana fiainantsika telo mianaka e, fa ny hevitsika miaraka. Mila mahay mifampihaino re isika e. Hum, misy olona ange izany ao am-bavahady ao izany e. Hay, mety ho Mirana angamba izany ka. Eh, Mirana? Fa hiaraka hiantsena angaha nareo? Hum, tsy hiaraka hiantsena izay fa saika hoe asaiko hiandry trano izy androany. Saika asainao hiandry trano? Dry, fa ho aiza ianao ity e, an? Ka za anie efa nanana eritreritra hoe hitondra fiara isika dia mba hiaraka hitsangatsangana tsika efa-mianaka e! Satria izao ianao no mba tsy miasa. Nefa ianao moa ity izany tsy maintsy handalo any am-piasana indray dia hum, aleo angamba ajanona any ka. Aa ka tokony hoe mba nilaza mialoha kosa anie ianao raha izany e! Raha niteny mialoha ianao izao dia mba afaka niteny tany am-piasana ihany ako. Ka saika mba hoe ataoko surprise aminao re e! Oay marina. Variana teto aho. Aa, avelako vetivety ianao fa hamoha an'i Mirana vetivety aho aloha an. Ah! Efa saika heverina aho. Heveriko fa tsy hamoary ndry. Azafady akia fa nivarina famaly tamin'ny tosy teo aho dia saika adinoko ndry. Hay ve toa tsy mbola ato e. Ie. Hitako moa saika tsy nisy namoako. Ie Hay ndry mbola koa. variana mampiaraka ato reto. Ise. Hein? Ka manao ahoana dokotera Tojo? Rangahy tsy miasa androany? Manao ahoana akia? Ah, efa handeha mihitsy aho io ko. Hum, nareo toa no tena manompo asa mihitsy ka. Angaha dia tsy asiana fakana aina kely mihitsy izy ity dokotera a? Ah, mbola be re ny zavatra tokony ho vitaina any e. Sady mila mba mahay manararaotra re fa ny fotoana anie tsy ananam-piry e. Ka sady dokotera mpandidy kosa moa ny dokotera mpikaroka ko aiza no tsy ho be atao. Hum, mianatra foana angamba toy ny olon-tony nandritry ny androm-piainany. Tena mandreraka mihitsy akia. Izany fikarohana izany foana anie no hanariana anay vady aman-janany e. Asa, ataony ho lanin'ny tranoben'ny ato angamba izay ka. Hum, avelako vetivety aloha nareo fa hikarakara sakafo aho a. Hum, dia manahoana marina izao dokotera? Efa ho vita ve ny fikarohana? Ny fikarohana anie eh, efa ela ny vita fa ny fampiharana azy izao no mbola mampisalasala ahy eo e. Ah. Izany hoe voalavo nanandramako an'ilay izy voalohany eh, dia hitako hoe nandaitra saingy tsy mitovy velively ny singa mandrafitra ny vatan'olombelona sy ny voalavo e. Raha tsy hoe voalavo vavy ohatranao angaha? Zay? Iza no lazainao fa voalavo? Fa ahoana anefa no ilazanao hoe nandaitra ilay izy e? Eh, hitanao, hmm? rehefa avy nanindrona sérum an'ilay voalavo aho dia eh, nokajiko ny fahelan'ny velona na ilay antsointsika amin'ny teny vahiny hoe espérance de vie moa izany e. Hmm. Dia hitako fa ho velona mandrakizay ilay voalavo. Ho velona mandrakizay e? Eny hoa. Dia amin'ny fomba ahoana kosa izany dokotera? Dia na vonoina aza ve dia tsy maty mihitsy izany voalavo? Eh, tsy maty ary tsy ho faty mihitsy raha mbola misy hoe eh, sela tavela ao aminy na dia ny bitika indrindra amin'ny sela mandrafitra azy aza ka. Dia izay sela tavela eo no mamorona ny vatana vaovao an'ilay voalavo ary maka endrik'ilay voalavo toy ny endriny teo aloha. Dia ohatr'izay. Hmm. Tsy mampino ahy mihitsy izany zavatra lazainao izany a! Mba azonao porofoina amiko ve? Azo porofoina avokoa ny zava-drehetra ry Mirana a! Saingy tsy misy ilana porofo loatra raha toa ka entina hanamarinana fotsiny ihany izay hoe zavatra manitikitika ny saina. Aminay mpahay siansa ange ny porofo dia natao hanamarinana ny voka-pikarohana e! Saingy amiko dia tsy tokony hoe ho voaporofo avokoa ny zava-drehetra. Misy zavatra tsy maintsy porofoina sy hoe itadiavana porofo, ary misy zavatra tsy azo porofoina ary tsy ho voaporofonao mihitsy na rahoviana na rahoviana. Ary sady filozofia ihany koa kay ianao ity a! Fa mba asehoy ahy re aloha le voalavo nolazainao teo e! Fa tianao ho hita mihitsy ve? Eny oa! Ka ndao ary atsy amin'ny efitra etsy e! Oay e! Hay ve ato an-tranonareo ka misy hopitaly kely toy izao mihitsy e? Tsy hopitaly izany ireo fa laboratoire ry Mirana a! Ato aho no miasa rehefa tsy any amin'ny hopitaly. Io akia le voalavo a! Hitanao io fotsifotsy anaty vovo io? Aiza? Io e! Oay e! So mahafatifaty kely izy izany a! Oay! Ary toa vonoinao ilay voalavo? Fa ianao ve adala e! Dia maninona ihany koa mbola rasarasanao toy izao ihany izy? Fa tsy hoe voalavo anaovanao fanandramana ihany ve io e? Sa hafa ilay voalavo fa tsy mbola io? Fa tsy te hahita porofo indray nga Mirana ka! Jereo tsara fotsiny ny tohiny fa tsy maty izany re io e, jereo tsara! Oay ô! Hitanao? Ary toa mihetsika daholo izy rehetra. Jereo e, jereo! Oay! Ary toa mifanantona daholo ilay vatan'ny rasarasany eo tamin'ny antsy teo. Andry kakiko! Oay e! Fa toa nitambatra. Dia velona indray ilay voalavo. Hitanao izany? Oay e! Mazava aminao amin'izay e! Ho toa izao tsika atsy ho atsy rehefa vitako ity asa fikarohana ity ry Mirana a! Fa manofy ary ve aloha asa tena misy izao e! Fa manofy ahoana koa ianao ry Mirana a! Ny masonao aza mivandravandra be toy ny maso tararaka io ka hoe manofy aho manofy. Mahasosotra koa ianao ity a! Fa hono aho e! Ahoana izay ka? Dia tamin'ny fomba ahoana izany nanangonanao an'izao voka-pikarohana izao dia iza mba hoe mpiara-miasa aminao? Misy firy nareo no nikaroka an'izao? Tsy nisy fa za irery ary za irery ihany mandrakizay ka! Fa nahoana kosa ka? Izany ko! Raha voka-pikarohana miezinezina toy izao ve tsy tokony hampahafantarana an'izao tontolo izao e? Nahoana no dia koboninao anao samirery? Sady reharehanao anie izany e, no sady hoe mba rehareha Madagasikara. Hum, tsy misy antony tokony hilako an'izao tontolo izao ry Mirana a! Ampy ahy ny vady aman-janako sy ireo namana tena atokisako ary ity sérum ety an-tanako ity, miampy ny raiki-po efa ato an-tsaiko ato. Sady dokotera iza taty amin'ny firenena mahantra toa antsika izao koa moa no mba hoe efa re laza teto amin'izao tontolo izao nao ity e, hein? Efa nisy ve? Ny vola sy ny voninahitra ary ny fitiavan-tena no manjaka eto ry Mirana a! Hum, diso ianao. Izany no izy ka! Tena efa nisy tokoa fa ianao no tsy te hahalala azy ka! Iza moa no tsy nahafantatra an'izany Professeur Ratsimamanga izany ohatra? Reharehan'ny Malagasy rehetra anie izany e! Ary re laza manerana an'izao tontolo izao mihitsy. Mirana sy Tojo a! Lasa aiza nareo e? Efa vonona anie ny sakafo e! Oay, njany fa miantso Sarah fa ndao aloha hisakafo akia. Eny hoa. Fa inona mbola andrasan'i se e? Maninona raha velomina amin'izay ny fiara dia mainga tsika? Eh, ry Tojo a, fa inona hoa mahavariana an'i se ao? Ohatray, se ty koa manaitra sy. Ahoana? Fa maninona hoa raha velomina amin'izay ny fiara dia mainga tsika? Mbola lavitra anie ny lalana e! Mandreraka ihany ry se ty asantsika ity ka. Ohatray, fa angaha koa misy asa tsy mandreraka izany e? Ka ny antsika kosa ry se tsy rariny mihitsy ry Tendry e! Miombon-kevitra amin'ny vadiko ihany aho raha izao no mitohy ka. Fa inona ara le olan'i se e? Fa se ve manatsafa sa mandrangitra ahy e? Fa inona ny olako ahoana? Tsy olana izao amin'i se a! Ka asa anie ry se ny antsika e! Rehefa izay ny didin'ny lehibe dia tsy maintsy hajaina. Ka na izany ara ry se tena tsy rariny a! Tsy ho any amin'izany faratsiho izany mihitsy no nialako tao an-trano. Sady za rahateo nge ry se mbola tsy tokony hiasa izao e! Congé aho amin'izao nefa dia asesika fotsiny ho any. Na ny zavatra atao any aza tsisy fantatro akory. Ka se anie tsy mino fa tonga dia miaka-pofona fotsiny amin'ny antony ka aiza moa misy tsy ho fantatr'i se? Fa inona anefa aloha ilay atao any e? Dia aiza ihany koa izao no misy an'izany faratsiho izany ka na izany toerana izany aza ange tsy hitako akory ry se e! Ka na za koa aza anie tsy mahafantatra loatra izay misy an'izany e! Fa raha ny ataontsika any indray dia hoe ampiofana mpitsabo angaha hoe? Ampiofana mpitsabo ahoana koa e? Izany e! Fa nanomboka hatramin'ny oviana koa moa tsika no lasa mpampiofana mpitsabo? Nga zany no asantsika fa tsy dokotera mpandidy e! Sady fampiofanana izany se mila fanomanana fa tsy tanam-polo akory no anaovana an'izany asa izany e! Io tsy mety mitony io ihany anie mahavoa an'se e! Fa ahoana ka? Maninona zao raha avelana hazava aloha fa tsy tapahana toy izany ka! Sady se anie ka tsy hoe dokotera mpandidy fotsiny fa dokotera mpikaroka ihany koa e! Hum, ka eto ary ny fanazavana se e! Hum, raha ny tena marina ry se dia paika efa voalamina io a! An? Paika efa voalamina ahoana indray ry se a? Zany e! Efa voalamina fa isika seno tsy maintsy manao an'io asa io ary tsika seno tsy maintsy miasa any amin'io toerana io. Ka tsy azoko e, fa maninona ny hoe tsy maintsy tsika an? Hum. ANC ihany anie ny fandehan'ny bizina ato am-piasana ato e. Moa misy zavatra mandeha amin'ny tokony ho izy ve ny asantsika ato amin'se? Eny e, haiko loatra ange izany e. Fantatro daholo ny tsirambina sy ny tsy firaharahiana ny marary ato am-piasana ato. Ary izany indrindra ange no nahatonga ahy niasa sy niakatra taty am-piasana na dia hoe amin'ny andro tsy tokony hiasako aza e. Satria mampalahelo ahy ny mahita olona marary mila fandidiana maika nefa dia arirarira mankatsy sy mankaroa fotsiny. Angaha vita an'izany fa ny ankamaroan'ny mpiara-miasa amintsika eto aza moa dia mahavita mamindra hopitaly izay marary tonga ao aminy ary milaza sy manitritika fa tsy vita eto amintsika ny fitsaboana. Izany ko. Fa tsy maintsy afindra hopitaly hafa. Aiza anefa ny hopitaly manara-penitra sy raitra indrindra moa tsy hita eto amintsika eto? Tsy haiko intsony ry se a! Na izaho io aza izao misy zavatra tokony ho vitaiko any an-trano nefa dia izao antsoina tampoka ho any Faratsiho izao indray. Tsisy fampiomanana na fampandrenesana mialoha fa tena hoe sambo-balala fotsiny. Dia na mbola nampiana ihany koa hoe tsy maintsy mandeha, tsy maintsy mandeha. Ka zay anie no ilazako an'se io tetika efa maty paika io e! Ary mbola misy zavatra hafa tsy fantatr'se. Na fantatr'se ihany fa tsy dia tsikaritr'se loatra ny fisiany eto amin'ny toeram-piasantsika. Fa mbola misy inona ihany koa eto e? Eh, misy zavatra fenon'ireo amintsika angaha? An? Eh, betsaka mihitsy ry se a! Hum, ah, veloma aloha ny fiara dia any an-dalana izany tantaraiko an'i se. Hum, ka mankaiza izany ny lalantsika ry Tendry? Hum, andraso hoe jereko vetivetika ilay toromariky ny lehibe teo. Hum, mankaiza hono? Uhum, ok. Ito ry se a. Hum. Misy lalana roa izany, ny lalana makany na isika manaraka ny RN7 makany Toliara dia mivily miakandrefana rehefa eo Ambohibary Sambaina na manaraka ny RN makany Tsiromandidy dia mivily miatsinanana makany Soavinandriana Itasy rehefa eo Analavory. Izany hoe samy tonga any daholo izany ireo lalana ireo? Mazava ho azy ry se a. Hum, dia iza anefa izao no tsara ka? Le miakandrefana sa le mianatsimo? Oay, ary aiza marina ny lalan'ireo fiara sasany ireo sa ze tiana ihany dia samy manao ze hatongavany any fotsiny e? Le miakandrefana angamba no tsara ka. Toa efa tsara kosa hono ny lalana makany raha any andrefana ny lalantsika. Izany hoe avy any andrefana indray izany izao no natao lalan-tany fa tsy le avy aty Ambohibary Sambaina? Hum. Raha ny fijeriko an'ity sary ity izao mantsy dia Ohatrany akaiky kokoa le Sambaina Faratsiho noho le hoe Soavinandriana Faratsiho nge e! Hum, dia tsy haiko aloha e. Jereo ihany koa nene ity e. Hum, aiza? Io fotsiny izany sisa ny lalan-tany fa raha vita io ampahan-dalana kely io dia misy lalana mivoaka avy any Antsirabe mandalo Ambohibary sy Faratsiho ary Soavinandriana dia tafavoaka any Maintirano mihitsy satria reto efa vita lala-manga daholo. Io kely fotsiny io sisa no tsy vita. Dia inona ary no tsy hanaovana an'io e? Ah, ka mety atao ihany io fa mbola miandry an-dRazaka tsy hivalana ry se a! Ka hita fa marina izany ko! Eny hoa! Sady rehefa tsy vita izay io tsy ho vita intsony e! Aleo rangahy ny andrefana ny lalana. Hay, raikitra izany e! Dia mandalo any an-trano izany tsika aloha sady hanao veloma ny vady aman-janako aho dia avy eo tsika tonga dia lasa e! Hum, tonga dia lasa tsika ka! Tsy misy fotoana andehanan'i se an'izany intsony. Tsy maintsy miaraka amin'ny lehibe mantsy tsika sady reny efa hitan'i se niakatra any anaty fiara ireny doly ry zareo. Aiza kosa ry se a, dia tsy hanao veloma ny zanako akory aho zany a! Any an-dalana ry se miantso azy fa raha ny amin'izao aloha tsy tratra intsony a! Efa amin'ny folo ange izao e! Amin'ny roa ora no tratrarintsika any. Dry! Ka inona anefa le tsy maintsy hoe hamonjena an'le amin'ny roa any ka an? Hum, velomo hoa ny fiara dia any an-dalana tsika miresaka an'izany. Hum, eny indray ary ko. Tantarakomana. Eto Ampefisa tsiky tiako. Teto izao no tany hitako farany. Hum. Akaina kely amin'izay aloha fa ise amin'izay no mitondra fiara mandrapatonga any ka. Tsy efa akaiky sisa dia tonga. Hay se efa taty Ampefy? Eh, hatreto ka. Efa tsy dia lavitra loatra intsony e. Apako sisiny etsy ary ny fiara dia hisakafo etsy ampita etsy aloha tsika se. Hum, marina izany. Sady ry zalahy ihany koa mbola taraiky any aoriana any anie e. Ka sao dia ho tara eto nefa tsika ko. Ise ihany ange no nilaza fa hoe tsy maintsy tonga any Afaratsiho tsika amin'ny roa e. Za aloha nge tsy dia noana loatra e! Fa zany hoe mila miantso ny vady aman-janako amin'izay aho e! Mety efa mitaintaina rahateo zay ry zareo hoe aiza foana ako. Ka bakao sisiny etsy ary aloha ny fiara na izany ary e! Dia mivadia eto sy hitondrako azy indray. Hum. Allô? Allô? Ahoana ô? Fa toa mbola tsy tonga foana? Mbola miasa be angaha? Eh, tena azafady indrindra akia fa eh, lasa aty afara tsy ho tampoka izay e. Fa hanao inona any? Dia rahoviana no miverina? Tsy mbola fantatra hoe rahoviana aloha no miverina fa hampiofana mpitsabo hono ny baiko avy any amin'ny lehibeko. Dia ho any lavitra any ve ianao ry Tojo dia tsy mba mampandre ny vady aman-janakao mialoha mihitsy? Inona koa no nanekena an'izany e? Ka tampoka be re ilay izy e! Na za koa aza anie tsy nahafantatra fa i Tendry no niteny tamiko hoe tsy maintsy mandeha hono zaiko. Dia maninona no tsy mba nahalala nandalo taty an-trano akory nanao veloma anay telo mianaka fa dia Aa! Lasa fotsiny! Sa tsy misy rarahiana ao anay intsony? Aiza kosa akia? Hita fa zany e! Saika handalo tany mihitsy aho re fa tsy afaka intsony e! Tsy maintsy mamonjy amin'ny roan'ny faratsiho ny zaiko. Humm! Tsy manaiky an'izany kosa ry Tojo a! Marina fa asa ny anao saingy na asa aza dia fanaovana tsinontsinona anay loatra izao fanapahan-kevitrao izao ka! Fa efa aiza ianao io izao? Efa eto Soavinandriana Itasy re izay e! Efa lasa lavitra be. Dia izao ve ianao vao mba mahalala miantso ahy? Hein! Sao dia mba tsy rariny kosa ry Tojo a! Ka mbola nitondra fiara re aho teo dia tsy afaka niantso mihitsy e! Hum! Nataoko ihany ny tsy ho tezitra ry Tojo saingy aa! Tsy lefy intsony kosa izao ka! Ataonao kilalao mihitsy ny tokantranontsika sady izay indray tsy mba mahalala mihera aminay akory ianao fa dia ny fanapahan-kevitrao sy ny didinao hatrany no ataonao. Leo anao aho ry Tojo a! Aa! Veloma ianao fa tsy mahavita miresaka aminao aho. Malahelo ny tokantranontsika ataonao ankilabao aho. Ka tsy fanahiniko kosa anie akia izao e! Za aza. Allô? Allô? Na za koa aza anie. Allô? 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 Ohatray, toa tapaka. Loza ry se zany fa tezitra amiko Sarah dia notapahany ny antsoko e. Mhm. Andramo atsimo aloha fa fombam-behivavy ihany io tsy mahasaraka io dia mba mody mila vaniny e. Andraso e. Mhm. Tena tsy tratran'ny tsony ry se e. Novonoiny mihitsy angamba ny telefaoniko. Dia inona ny ataoko e? Tena manahy ry se ry Tendry a, marina e? Hum, mitonia aloha se e. Zany ve dia ampilamina ko? Ka maka aina tsara fotsiny aloha. Lasa tsy mahazo aina koa na mahita an'se tsy mahatompo-tsaina toy io. Mety hoe mba loa-paty anie zany ny telefoniny e. Hum, aleo mihitsy aloha mijanona etsy amin'ny sisin-dalana etsy tsika. Midina aloha dia ndao haka aina kely etsy an-tsisim-borona etsy e. Ee, mifohaza amin'izay ry se fa efa tonga. Ô ry Tojo a, mifohaza amin'izay hoa. Tonga? Fa tonga izy? Eny hoa. Tena natory be tato anaty fiara marina a. Aiza ry se izay tanàna eto a? Aty anaty hazo ity nga le faratsioka a? Ka ilaozan'i se matory ka aiza moa no ahita tanàna? Efa telo kilometatra hono sisa araka ny io tondro amin'ny sisin-dalana teo iny. Ay. Mety hoe afaka an'ity fiolanana ity angamba tsika vao mahita tanàna. Eny tokoa. Io ko. Io izany ny faratsio aminy. Ka tsy aleo andrasana etsy amin'ny sisin-dalana etsy zareo namantsika? Toa tsy afaka mandeha mihitsy koa anie ry zareo ireny e. Andrasana foana nefa mbola taraiky any foana. Sady le toerana rahateo tsy mbola tena haintsika hoe aiza ho aiza amin'io tanàna io nge e. Marina tokoa izany ry Tojo a. Oay, efa nijanona ihany tsika ry Tendry fa. Aleo angamba ry se hiantso kely an'i Sarah amin'izay aho e. Fa ahoana e? Fa inona ity mampivalo arika an'i se? Hum. Tena nitapaha indray ry se a. Andraso hoe averina antsoina. Hum, ka ahoana? Tena kivy aho ry se a. Fa dia misy inona loatra ary e? Dia tena tezitra amiko ve Sarah e? Tsy fombany mihitsy anefa ny ohatr'izao ko. Hatramin'izay izy na tezitra amiko aza tsy mba manapaka ny antsoko izany mihitsy. Hum, aza dia mieritreri-dratsy toy io aho fa misy zavatra mety manahirana ahy izany matoa izy tsy mandray ny antson'i se. Ka na sahirana ohatry ny inona aza ve ry se dia tsy hanam-potoana handraisana ny antsoko hatramin'ny nialako tany a! Oay! Andao amin'izay andeha fa efa reny daholo ry zareo e! Hay ve ka misy fotodrafitrasa manara-penitra ohatr'izao aty ambanivohitra lavitra aty e? Tanàna be toy izao ve ry Tojo dia lazain'i fa mbola ambanivohitra ihany e? Zao ko. Tanàna mivoatra be izao. Raha izao fijeriko azy izao aloha dia hopitaly fandidiana anisan'ny raitra sady manara-penitra toy ilay iasantsika any Antananarivo ity eto Faratsiho ity e. Hum, tena raitra tokoa aloha ilay izy sady tena manara-penitra e. Hum, izy aloha dia tena manara-penitra tokoa. Fa asa aloha raha hisy mpiasa hiasa ao na tsia. Asa ihany koa na haharitra mandrakizay na ho roa volana fotsiny. Hum, tsy azoko ny tian'i Seho lazaina ry Tendry a! Ka matetika anie ry se ny fotodrafitrasa aty amin'ny toerana ambanivohitra toy izao ateon'ireo mpitondra ao ambony ireo fitaovana hambaboany ny fon'ny vahoaka amin'ny fifidianana izay ho avy fotsiny e! Rehefa vita indray ny fifidianana ka alana izy, tsy misy esan'ny saina amin'izay vahoaka maty noana intsony. Vao mainka tsy azoko ry se ry Tendry a! Inona no tian'i Seho lazaina e? Ka zao Tonga e. dia tsory. Henoy tsara. Ny ankabeazan'ny fotodrafitrasa mijoro aty amin'ny toerana be olona nefa ambanimbany toy izao matetika natao tsy dia aritra. Asa raha, eny e, asa zara raha vita. Kitotoa ry se raha izay no azo ilazana azy a. Roa na telo taona eo ihany dia simba na tsy misy mpiasa intsony. Sady matetika rehefa akaiky ny fifidianana toy izao vao mody tokanana e. Fitiavana te hiseho no tena betsaka fa tsy dia le hoe fitsinjovana ny vahoaka madinika sy sahirana loatra. Oe, mangina aloha se fa tia manatona antsika ity Professeur Norbert e. Hum, ka manahoana nareo lahy re? Manahoana ianao Professeur? Manahoana Professeur? Ary he, misy tsy dia azoazonareo amin'ny rahalahy angaha sa misy inona fa toa hitako mifandahatra be ery nareo teo an? Ah, mba miady hevitra fotsiny re zay Professeur fa aiza koa no dia ho izany e. Fa hono marina hoa Professeur? Hum, aza misalasala raha misy zavatra ilanareo fanampiana e, za eto foana, mpiara-miasa anie tsika e, hein? Ka zao ary e, hafiriana moa izany no nananganana an'ity hopitaly ity? Toa tena lafatra loatra mantsy izy izany ko. Fa lafatra ahoana indray koa ry se a? Tsy ihany ve niteny teo hoe asa zara raha vita sady kitoatoa a? Ssss, mba mangina ry se a! Azafady indrindra Profesera fa be sangisangy anie ity dokotera Tojo ity e! Indraindray izy manao sangy tafahoatra mihitsy, indraindray izy nefa tena milaza ny marina. Hay ve, ka izao e! Tena marina koa aloha fa le nolazain'i se teo e! Tsy maninona izany ka! Fa na izany aza, aza dia mitsara ivelany fotsiny fa ny manao zavatra anie tsy mora e! Ary ny zavatra vita mora, hum, tsy mba zavatra. Fa ny tena tsara indrindra aza dia ny tsy manao zavatra. Hum, mitady ho tezitra indray professeur izany fa aleo aloha mody avily ny resaka ka. Be vazivazy loatra ihany koa tendry tiako. De de hafiriana tokoa moa zany no anaovana azy ity professeur a? Hum, tsy de haiko loatra aloha fa efa roa taona lasa izay no nanomboka ny asa e. Raha ny filazan'ireto mpanao ny asa aza atao hoe efa tamin'ny herintaona izy ireto no vita fa zao vao afaka nitokana azy tsika ko. Sady zao koa ny fotoana mety ry se a! Ka ahoana? Tamana aina ve nareo lahy raha aty indray tsika no miasa ka a? Aa, ohatran'ny tsy lasa kosa aloha raha aty ny esana e. Ohatray. Fa ny mahagaga ahy profesera dia hoe hay ve ka hitokana hopitaly ny tena nalehantsika aty e? Heveriko fa hoe hampiofana mpitsabo fotsiny ihany ko. Eny e, fa be olona kosa aloha eto Faratsiho eto e. Sady sariaka sy Mahay mandray olona be daholo ry zareo. Orsety a, zany maha mpitsokovy azy. Fa tsy azoko hoe mpitsokovy ahoana ihany koa moa e? Ka ny olona aty amin'ny faritry Vakinakaratra aty mihitsy ry se no ataon'ny olona an'izany satria aty misy ny tany be ovy indrindra eto Madagasikara. Hay ve? Fa Tsy mbola novalian'ny professeur ange ilay fanontaniako teo e. Hoe ahoana moa izay ry Tojo a? Hay ilay hoe ampiofana mpitsabo teo? Ein, izany indrindra ka. An. Ka iza moa ry se no mpitsabo ampiofanin'ny seho raha tsy misy fotodrafitrasa mijoro aloha? Sa tsy marina ve izany ry Tendry a? Sady za foana anie profesera no tezeran'i Tojo teny an-dalana e. Dia maninona hono izany no tsy nolazainao azy tany Antananarivo? Makatsy makaroa, leo be mihitsy aho e. Sady ilay izy koa tampotampoka be mihitsy profesera. Tsy maninona izany e. Tsy nanana fotoana niomanana akory izay fa tampoka be loatra. Za aza izao tsy niomana izay ho aty mihitsy fa saika hoe handalo kely teny am-piasana fotsiny no nialako tao an-trano satria mbola ao anatin'ny andro tsy tokony hiasako ange izao e. Hum. Tsy misy zavatra tokony homanina izany koa anie e. Ka moa tsy efa fantatrareo daholo ve ny tokony hatao amin'izany satria asa fitsaboana ange no ataonareo e! Ny asan'ny mpitsabo ry se tsy mila fanomanana izany fa na inona na inona miseho dia tsy maintsy tadiavana vahaolana daholo a! Zay ihany. Eny e, marina ange izany profesera saingy na izany aza mila fanomanana mialoha ihany ny ohatr'izao a! Dia tanam-polo ve izany no entinay mampiofana mpitsabo ao ka an? Mampime ahy koa nareo roa lahy reto ka! Fa angaha aty misy mpitsabo ampifaninareo izany akory e? Ianareo roa lahy ihany anie miasa aty e! Hehehehe! Ary miomàna tsara aloha fa vatany vao manomboka eto ny lanonam-pitokanana dia tsy maintsy atolotra an'ireo vahoaka ireo nareo roa lahy, mazava? An? Tsy azoko. Ahoana tsara hoe profesera? Zay eny tokoa profesera, fa inona no tena marina e? Hum. Tena misy zavatra tsy mazava ity raharaha ity an! Tsy izany kosa ange ny fanarahantsika e! Ka ilaozako aloha nareo lahy fa manomboka ny fanokanana. Rehefa miantso anareo roalahy aho dia miakatra nareo. Mila ampahafantarina ny mponina eto mantsy hoe ianareo no dokotera handray izay olona marary tonga eto. Zay a! Dia ahoana izany ry se ry Tendry a? Dia ahoana amin'ny ahoana indray moa e? Efa izay izany ko! Ohatran'ny tsy taitra akory anie se izany e, marina e! Eh, ka inona intsony moa no tokony hahataitra ahy e, hein? Tendry a, dia sanatria hiombon-kevitra amin'ny profesera ve ise ka hanaiky hiasa aty amin'ny tany tsy fantatra aty a? O ry Tojo a, na hanaiky anie aho na tsy hanaiky a, rehefa izay no tapaky ny lehibe afaka ny hanao inona moa? Tendry a, fa angaha ry se ny famindrana mpiasa amin'ny toerana iray esany atao sambo balala ohatr'izao fotsiny a? Io tsy maintsy misy dingana arahana foana. Tsy azo atao ry se izany a! Ary tsy tokony hanaiky an'izany mihitsy tsika sady zontsika rahateo nge izany ry Tendry e! Ka tsy efa hitan'i se amin'izao ve e? Hein? Atody miady ambambato tsika anie izao e! Aleo ekena aloha sao sanatria hisy fiantraikany amin'ny asantsika ny fandavana an'izany. Aa! Tsy hanaiky an'izany kosa ary se na tsy hiasa intsony aza mandrakizay a! Marina e! O ry Tojo a! Inona e? Sao dia mba ahitan'i se aloha izao didohan'i se izao? Mba asaina aloha ny zavatra efa nitranga tao am-piasana. Iza tamin'ireo mpiara-miasa tamintsika teo aloha nanohatra an'i Profesera Norbert moa no mbola miasa ao amin'izao fotoana izao? Dia aiza daholo ireo olona ireo amin'izao? Moa tsy efa any am-ponja avokoa? Asa, any am-ponja tokoa ve aloha? Hum, ekeo fotsiny ry se izay lazainy aloha. Tsy mahafaty an'i se ny fanekena azy. Ka ataoko aiza ary ny vady aman-janako amin'i se ka? Dia ny vady aman-janak'i se koa ahoana? Nandehanako taty aza ange ry Tendrika efa olana be teo aminay maika fa mbola hiampy an'izany indray ve asa fotsiny e! Ho rava hatramin'ny tokantrano mihitsy ny havako. Dia hiteny daholo koa ny olona hoe dokotera mahay mitsabo olona fa tsy mahay mitsabo ny tokantranony, dokotera mpikaroka ihany fa tsy mahita vahaolana hanarenana ny tokantranony, sy ny sisa sy ny sisa re e! Zao ry Tojo a! Matoa izy nanaiky ho vadin'i Se a! Dia mahazaka an'izany fifindran-toerana izany. Sady se rahateo nge fa dokotera no nanambady azy fa tsy hoe nanambady azy vao lasa dokotera e! Dia maninona ka? Inona no idiran'izany ry se ry Tendry a? Tsy azoko an! Izany dokotera izany ry se tsy tokony hatory na andro na alina. Hain'olona ny lalovin'izany ka na amin'ny firy na amin'ny firy, na aiza na aiza anirahana azy tokony ho ekeny avokoa. Tsy tokony hifidy toerana hiasana ihany koa ny dokotera. Asa masina anie ry se ny asan'ny dokotera izany e! Hum! Mbola hihomehezan'i se indray manko. Dia aty koa ve ry se no hiasa na izany aza e? Sady izany hoa tsy afaka miala any Antananarivo fa misy zavatra tsy maintsy vitaiko any e! Na aiza na aiza ry se no miasa, mitovy foana ny asan'izany dokotera izany a! Hain'olona foana ny lalaovin'i se. Tsy hoe rehefa mahantra sy mavomavo dia tsy tokony ho tsaboina, na koa hoe rehefa tambanivohitra dia tsy tokony homena izay fanafody sahaza azy. Oay, an! Ok aloha izay ry Tendry fa miantso antsika Professeur Norbert a. Dia inona izany no ataontsika e, an? Inona indray moa izany no ataontsika eo e? Ekeo fotsiny aloha izay lazainy. Ahoana e, efa vonona tsara nareo ry lahy a? Vonona re izay Professeur a. Ka ndao ara miakatra amin'izay e. Dia tsy namelan'ny Professeur mihitsy moa izany raha tsy tanteraka ilay sitraponiko. Ise ihany koa moa dia tsy mba nahalala nanampy ahy mihitsy fa toa vao mainka izaho indray aza nitambaranareo ko. Asa daholo izany ry se a! Eny e, asa ihany fa tena tery vozona kosa ry Tendry a! Malahelo be mihitsy anie se izany e! E, fa se nga faly be mihitsy ka! Roa volana be izao anie izany tsika tsy mahazo miala eto Faratsiho e! Izay indray tsy navelany hiverina any Tanà akory fa tonga dia miasa hono rahampitso dia rahampitso. Asa tery vozona ange zany ry Tendry a! Tsy hoe faly aho fa manaiky fandaminana fotsiny. Mbola ambanin'ny fahefan'ny hafa dia tsy maintsy mankatò azy. Ny fahaizana mankatò ihany ry se no tena zava-dehibe fa tsy dia ny hoe fanoherana lava sy ny fitsikarana ary ny fimonomonona tsy mitondra vahaolana akory a! Hum. Tena tsy fandaminana velively ry se zany amiko fa tena didy jadona tsotr'izao a! Mba mahay se manavaka ny atao hoe fandaminana sy ny atao hoe didy jadona ry Tendry a! Ka rehefa tsy manaiky milamina mora amin'ny fandaminana tsotra koa anie dia tsy maintsy alamina amin'ny alalan'ny didy jadona ihany e! Ilaina be io didy jadona io indrindra fa amin'ny olona mafy loha toa an'i se. Sady sarotra lavitra noho mitondra tena anie ry se no mitondra olona e! Azo omena tsiny izy fa izay aloha no hitany fa mety. Tena kivy aho ry se a! Tsy hitako intsony izay atao e! Izay ataoko rehetra tsy mety avokoa. Zao nandamaoka daholo izany ny fikarohana rehetra noheveriko ho vitainako. Hum, ka ekeo fotsiny aloha izy ry Tojo dia alamino ny saina. Fa hono tokoa? Hum? Mba efa nanahoana marina izay ilay asa fikarohana nataon'i se iny? Iny anie azontsika roalahy tohizana aty e! Nentin'i se ve ilay sérum nolazain'i se fa mbola hanangonana formule? Aa! Tsy sesako saina amin'izany intsony ry se a! Ny vady aman-janako ihany ny ahy fa rehefa tsy eo ny vady aman-janako tsy misy ilako an'izany. Ka ny vady aman-janak'i Seza no ahy tsy ho aiza akory. Mbola hihaona foana nareo rehefa tapitra ny roa volana iasantsika aty. Aa, tsy andriko kosa aloha izany roa volana izany ry Tendry a. Rahampitso dia rahampitso ihany aho dia hiakatra any. Mbola sarobidy lavitra noho ny asako ny tokantranoko. Ary matoa nge aho miasa dia mbola ho an'ny ankohonako sy ny tokantranoko izay e. Ô ry Tojo a. Inona e? Aza miteniteny foana. Anao tao foana any se raha izao an! Ah, tena tsy miteniteny foana izany ary se fa resaka matotra izany ah! Hiakatra any aho na iza faly n'iza tezitra! Hum! Hay tsy novakian'i se akory izany ilay taratasy nosoniavin'i se taorianan'ny fitokanana an'ilay hopitaly teo iny e! Oay, fa taratasy inona iny e? Hein? Tsy namaky ange aloha e! Za rahateo tsy te hamaky an'ilay izy e! Efa leo an-dRanaoribera sy ny teti-dratsiny aho dia nosoniaviko fotsiny tany. Leo ary se a! Tena matotra ve zany sa misangisangy se hein? Fa misangisangy ahoana ihany e? Taratasy inona hoa iny a? Ka iny taratasy iny anie e! Maninona iny taratasy iny e? Tonga dia lazao ry Tendry a! Efa nisy nitondra tany amin'ny WC sa taratasy maloto sa inona? Tsy azoko an! Raha vita an'izany moa ka haninona fa iny taratasy iny anie taratasy famindrana antsika hiasa aty afara tsy io mihitsy e! Ny ao anatin'iny taratasy iny dia fifanarahana avokoa ka raha nanaiky nanao sonia an'iny se dia manaiky izay fa manaja an'ilay fifanarahana. Fifanarahana hoe ahoana ka an? Izao, fifanarahana hoe za se dia manaiky marina fa hiasa eto Faratsiho mandritra ny dimy taona ary tsy hiala eto raha tsy tapitra io fe-potoana io. Ahoana tsara? Izany e! Dimy taona? Izany! Dia mbola misy koa ao amin'iny taratasy iny hoe tsy mahazo miala eto Faratsiho tsika fa tsy maintsy mandray marary foana isan'andro isan'andro ao anatin'ny roa volana voalohany. Dia raha azoko tsara ange izany ry Tendry dia tsy mahazo maka congé koa tsika raha tsy tapitra io roa volana voalohany io e an! Eh, azon'i se tsara mihitsy ka! Izay ny antony tsy ahafahan'i se miala eto rahampitso. Esory tao an-tsain'i se izany eritreritra hiala eto rahampitso izany. Ary aza adinoina ihany koa fa misy manara-maso tsika eto amin'ny fanatanterahana izay voalaza tao anatin'iny taratasy nosoniavintsika iny. Efa ANC ihany ange Profesera Norbert sy ny fomba fiasany e. Izay tian'i se na hanatanteraka an-tsakany sy an-davany an'ireo fanarahana ireo na ho any am-ponja tahaka an'ireo namana mpiara-miasa tamintsika teo aloha. Ataoko kosa aloha angamba fa mivazivazy se e. Fa mivazivazy angaha zao miresaka amin'i se zao ka? Hum? Ka naninona se no tsy niteny tamiko nefa se zany mahalala an'izany retraretra izany nge zay no tsy azoko e an! Inona moa no tokony ho teneniko amin'i se e? Olon-dehibe sady mahay mamaky teny anie se no mahay manoratra e! Na dia hoe soratra dokotera araka ny filazan'ny olona aza. Aa, aza manao izay hampiakatra ny tambaviko eo se fa tsy mianiany amin'izany mihitsy ange ry Tendry e! An! Tapohy rano ny tambavin'i se raha mitady hiakatra fa na izaho koa anie tsy mianiany e! Tena matotra aho zao miresaka amin'i se zao ary zava-marina avokoa ny nambarako an'i se teo. Hein! Ka naninona ary se no nanaiky nanasonia an'iny ka an? Efa impiry koa moa no nilaza tamin'i se fa raha izaho indray hoa tsy afaka mandà ny asa ampanaoviny ahy izany satria dokotera ny asako. Ka n'aiza n'aiza eto ambonin'ny tany toerana misy marary anirahana ahy dia tsy maintsy mamaly aho hoe ity aho, iraho aho. Humm, tena tsy mba namana mihitsy se ry Tendrika. Efa fantatr'i se zao ve fa zavatra tsy tiako izany dia tsy mba nahalala nibitsibitsika tamiko akory se hoe aza manasonia an'io. Tsy mitovy amin'i se nge aho e! Tena sakaiza manody se ry Tendry a! Marina e! Tena Ka tsy na namana mihitsy e! naman'i se aho na tsy naman'i se tsy maintsy miara-miasa tsika rehefa aty. Ary aza mandefa fisainana amin'izany intsony fa ze atrehana ny asa manomboka rahampitso aloha heverina e! Ah, Mirana! Mandrosoa akia! Maraina be ndry izany a! Etry e! Angaha dia mbola matory foana akia? Ndry! Toa bongo maso be ne ndry izany e! Fa nitomany angaha sa nisy inona? Hum, tsisy n'inon'inona akia fa mbola tsy nanasa tarehy aho dia maloto be ny tarehako. Fa tsy nitomany izany aho hoa. Mandainga ndry. Hitako. Tena nitomany tato mihitsy ndry fa jereo ny eto maso e. Fa misy inona akia? Nanomboka oviana indray ary ity mifanafin-javatra ity? Ndry koa akia mahasosotra a. Efa hoe tsy maninona izany aho hoa. Ary efa lasa niasa sahady nga Tojo akia? Tsy mbola nody izy. Tsy nody? Fa niasa alina angaha? Tsy fantatro e! Lasa any Faratsiho hono efa hatramin'ny omaly dia tsy mbola niverina hatramin'izao. Any Faratsiho? Ie. Ary ndry moa ho aiza ity mitondra entana be ity? Ka andeha ho any Faratsiho mihitsy ange izaho io e! Hay! Dia saika hoe hanao veloma fotsiny dia lasa. Zany ve akia? Fa hanao inona any akia ndry? Ka nivaly akia ilay fangatahana asa nataoko dia any ihany no hiasa. Tsara kosa akia izany ko. Dia ahoana re izany e? Mety ho tafahoana any izany ry sy Tojo e? Sa tanàna be mihitsy ve le Faratsiho e? Tokony ho tafahoana aloha e. Fa misy hafatra angaha? Saika hanafatra aho nefa ah, ok izao ihany akia fa i Tojo ve tsy efa hiakatra androany e? Ay, dia aza malahelo be toy io akia. Jereo anie raha tsy hatsatra vetivety teo ndry e. Eny akia, eo akia fa hiezaka ah. Fa hono ah, ah. Fa hafiriana hono Tojo mijanona any Faratsiho? Tsy fantatro e. Tsy niresaka intsony izay. Leo be azy akia ah. Sh! Ohatra e. Tsy miera, tsy midinika aminay vady aman-janany akory dia tonga dia mijongojongo irery any an-taniny tsy fantatra any. Ah, tsy te hahalala intsony aho na maty izy na velona e. Ka asa kosa akia ny azy ah. Fa maninona hoa nareo no tsy miresaka e? Tsia. Tsy miantso mihitsy ve izy sa tsy misy réseau any? Miantso foana akia izy fa za mihitsy no tsy te hiresaka aminy a! Andray. Dia tapahako foana ny antsony. Andray kosa akia. Ka tsy mety kosa anie izany e! Fantatro mihitsy akia fa tsy mety fa ataoko ihany a! Amin'izay koa mba fantany tsara hoe tezitra mafy aho matoa tsy mandray azy. Oay, varian-dresaka teo tsika fa aleo amin'izay akia ngamba handeha. Veloma akia. Eny akia, veloma ary e. Andao fa ateriko ery am-bavahady ndry e. Dia mampamangy any amin'ny Tojo any akia raha tahiny ka tafahoana nareo a. Eny akia. Tena nandreraka iny asa androany iny ka. Ah, aleo aloha angamba tonga dia mody e. Toerana ambanivohitra nefa ny olona milahatra be dia be ohatr'ireny iny indray. Manoatra rangahy noho ny any an-tanàn-dehibe ko. Hum, moa tsy mahita ve sa tena tsy te hijery ry Tojo a? Fa, fa toa i manonofy ve aho sa i Mirana ity a? Tsy manonofy ianao ka. Tena za re ty e. Fa hanao inona aty ianao ry Mirana? Hiasa aty ako. A? Fa vao izao mihitsy aho vao tonga. Fa, fa angaha fantatrao hoe miasa aty aho ka? Sady raha ny fahitako anao izao mantsy toa efa niandry ahy teto mihitsy ianao ko. Dia iza niteny anao hoe aty aho, hein? Efa nilazain'i Sarah ahy re hoe miasa aty ianao e. Hoe ianao sy Tendry. Ah. Hum. Dia nandalo tany aminy aho ary nanao veloma azy tamin'izaho nidina taty. Hay, fa aiza izao Sarah dia manao ahoana izy any ka? Nanafatra anao ve izy sa nampitondra zavatra ohatra dia maninona hono izy no tsy mandray ny antsoko mihitsy e, hein? Inona daholo re izany fanontaniana izany e? Izany ko! Ny tsy aleo ve aloha mody dia any tsika miresaka betsaka e. Miray trano izany ianao sy Tendry aty e? Ah, tsy miray trano izay ka. Hay ry zareo nanana havana avy aty dia mipetraka eny amin'ilay havana iny izy. Hay! Izaho indray mipetraka ary amin'ilay trano fipetrahan'ny mpitsabo atsy ambany andrefana atsy. Fa hono hoa, miasa amin'iny ny mirana raha tsy mahadiso ka. Dia mandalo aminao ihany ve nefa izy sa tsy nandalo mihitsy? Ah, nilaza ny handalo ihany izy ka. Oay, azafady, variana nitsatoka teto an-tsisin-dalana teto foana tsika marina ko. Dia ahoana izany izao, makaiza ianao io ka? Mbola tsy hitako mihitsy izay aleha aloha hatreto. Za koa nery Toto ka tsy mbola mahita izay atsimo sy avaratra aty e. Hay ve? Angaha tsy afaka mitrano any aminao aloha raha hoe mety dia ohatra hoe mba androany fotsiny aza dia rahampitso aho mba mitady trano hofaina ohatra? Efa somary hariva ihany mantsy izao andro izao ko. Mety tsy hahavita hitady trano intsony aho sady ny fampitaovana ihany koa vao hovidiana daholo. Ka. Ah, ka maninona moa ry Tojo ah? Ah. Aza manary ianao fa na any an-dakozia aza any matory tsy maninona. Ah, tsy izany ka. Fa? Fa somary teritery ihany ange hoa ny tranoko ao e. Tsy mety ilay mampandry anao amin'ny tany nefa tsy mety ihany koa raha hoe iray fandriana tsika. Fandriana iray ihany mantsy no aoko. Tsy maninona re izany e. Aza matahotra ianao fa za nefa zatra miafy e. Dia ahoana re izany e? Fa angaha tsy mety raha hoe aterina atsy an-trano aloha ny entanao dia miaraka mitady trano vetivety aloha tsika ohatra ka. Ka andro efa hariva izao ve dia hahita trano intsony fa aleo rahampitso mihitsy ka. Sady za koa izany tena reraka be. Fa mbola lavitra angaha ny tranonao? Aa, efa aty anoloantsika ity ka. Hay ve akaiky kely e. Aa. Tsy mandeha lavitra kosa ianao rehefa miasa akaiko. Sady tsara anie izany trano izany e! Tena mendrika ny dokotera mpandidy sady mpikaroka toa anao izao mihitsy. Mhm. Mba ajanony amin'izao aza ny vazivazinao izany ka. Ny hita fa izany ko. Ka ndao e, ndao mandrosoa ary. Hmm. Oh, ay. Ha! Tsara be izany atao aminao izany an! Tena lafatra. Izany. Fanaka vao novidiana daholo ve ireto sa efa tato? Ah, efa tao daholo ireo ka. Ah. Za aza anie izao tsy manam-bola mihitsy e. Tampoka loatra ny dinanay dia tsy nisy nanomanana mihitsy. Soa ihany aloha fa mba efa misy banky aty dia mba afaka nisintona kely tany ako. Tsy olana re izany ry Tojo a. Mifanampinampy eo isika. Sa ahoana hozy ialahy? Hisy ohatr'izany indray ve moa e? Sady tsy misy manana ny ampy re fa sambatra izay mifanampy e. Ka zay mantsy. Ah, ka zao e. Mm. Makamaka aina ary aloha ianao raha reraka fa handeha hiantsena kely ihany aho. Dia misy film ireo ambony télé ireo raha hijery ianao. Eo ambony fandriana io ny télécommande. Tsy mahajanona ry reto kosa ry Tojo ka. Fa ahoana e? Ah, andraso fa andeha sasa kely vetivety aho dia hiaraka aminao any. Aiza kay ny douche-nao? Sa hiaraka hisasa any isika vetivety? Sady za mba mila mpikosoka. Aha, aza be vazivazy ratsy eo reo ianao ry Mirana. Sao dia ho reraka ianao fa mijanona ka. Sady za nge vetivety fotsiny any an-tsena any e. Hiaraka aminao re aho fa andraso e. Sady mba mijerijery tanàna amin'ny andro hariva. Ary aza dia sakambinina be ohatr'izao ary ry Mirana e. Jereo raha tsy aty amintsika daholo ny mason'olona e. Aty an-tsena anie tsika fa tsy hoe any ankalamanjana akory na any amin'ny takona tsisy mpahita e. Ka mangatsiaka re ary Tojo a. Sady maninona koa moa raha hoe aty amintsika daholo aza mason'olona. Hmm. Ka eh, tafahoatra loatra kosa ny fihetsikao e. Marina raha tsy lazain'olona hoe mpivady tsika amin'izao ko. Ah, ah, ampidino mihitsy ny tananao ka. Tsy maninona izany re fa Ah, ao re ry ianao Mirana. koa. Dia mbola pasitera be toy izany foana ihany koa ve lahy ty ry Tojo ah? Mba mahaiza manararaotra re fa andro ririnina ity e! Ah, raha mbola tohizanao izao fihetsikao izao dia ahifiko ety amason'olona ety ianao marina a! Dia ahify eo ary raha sahy ianao e! Za angaha no afa-baraka? Tsy misy mahafantatra anie aty e! Ianao no fantatry ny olona. Ny fiheveran'ny olona antsika anie amin'izao dia hoe tsika no mpivady e! Jereo anie izany mason'olona e! Mahafinaritra ery izato izy. Ny fiheverany antsika izao dia hoe Kalamirana ny vadin'ny Dokotera Tojo. Tena tsy nampoiziko hahavita an'izany mihitsy ianao ity ry Mirana ka. Aa, aleo vidiana haingana ny entana dia mody fa mahamenatr'olona izao ataonao izao marina e. Ka za le zany tena noana be fa ndao aloha mba hividiano lasopy kely ka. Ah, ka efa hody hahandro sakafo ange tsika izao e. Lasopy inona indray ary? Ka tena noana be aho ah. Ndaso, ndaso ary e. Ah, ity misy 25 mille dia mandehana ary ianao mihinana izay hohaninao any fa any an-trano aho miandry anao e. Leo be amin'ilay sakorohanao ety imasom-bahoaka ity ka, marina e. Ka za re tsy mahita an'izay hotely misy sakafo tsara aty fa ndao aloha tsika mba hiaraka ka. Any moa Tojo a. Any. Hum. Mandreraka mihitsy ianao ity ka. Ka andao haingana ary e. Mandreraka izany ravehivavy. Tsy mahalala menatra mihitsy izy. Ahoana tsara hoe ry Tojo? Ianao koa, andao ara ho ahy e, zay no teneniko teo e. Fa iza no lazainao fa tsy mahalala menatra? Za angaha niteny an'izany e. Hita f'izany ko. Aa, andao hisakafo raha reraka aho ako. Hay ve e. Ka andao ary e. Ary aleo aloha atao bisou kely mihitsy ilah dia amin'izay a. Ssss, inona koa ary ity ataonao ity e? Mba mahalala hoa ianao menatra fa za anie tsy vadinao e. Hum, tena hafa mihitsy ianao tany Tanà dia hafa mihitsy ianao aty ka. Tsy nampoiziko ry Mirana a. Ka ny nataon'ny vadinao taminao ihany re no mba averiko aminao e. Sady rehefa any anie Sarah ny vadinao fa rehefa aty dia Mirana e. Tsy hisy mandrakizay izany ry Mirana fa aza mirediredy eo ianao a. Aa, ary andao hisakafo ato dia hody amin'izay ka. Hum, lasalasa saina anie raha tody izany e. Za kosa efa mandraikitra an'le formule ao an-tsainao ao ve? Ary maninona no tsy ampidirina ireo olona milahatra be eo ivelany eo ireo e? Hum? Teo lozan'ny se mandrevirevy eto fotsiny. Sa marary mila fandidiana ihany kosa e? Aza dia manalanala eo ry se a. Tena manana olana be aho ry Tendry e. Ah, ah, fa misy inona? Tsy haiko intsony e. Tsy hitako izay atao e. Mandreraka loatra ilay fiainana ry Tendry a. Ahoana mihitsy kosa moa ny fiainana no tsy handreraka e? Sesaky ny misy olana kely dia izany mandreraka ny fiainana izany foana tsy afaka ao am-bavan'i se. Fa maninona ry se raha mba miezaka mitady vahaolana? Ka tsy mahita vahaolana intsony aho ange ry Tendry e! Aa, asaivo mody aloha ry se izay marary tonga ao fa tena mila maka aina kely mihitsy aho izao a! Tsy mety izany ry Tojo a! Fa ahoana e? Ao aza misy marary mila fandidiana maika dia maika, tokony ho raisin'i se izao dia izao mihitsy. Efa niandry tao hatramin'ny maraina hono izany nefa hatramin'izao tsy mbola noraisin'i se ihany. Tsy mbola ren'i se ve ireo olona be dia be minaonaona ao ivelany ao ireo e? Fa olona naninona ihany koa izany e? Dia inona no mampinaonaona azy eo? Adala angaha izany ry Tendry a? Ka atao hoe olona nitelina vato sy fidiny hono dia niraikitra ao an-tendany ao ilay vatoko. Olona inona koa ary izany olona adaladala mihinam-bato izany e? Ny vary aty mbola mora ny iray kapoaka ko vato no hohanina. Sa vato sarobidy angaha izany? Vato kilonjy ry se zany fa aty ve hisy vato sarobidy e? Ary omano ny fitaovan'i se dia miomàna handidy an'izany e! Misy dia maika tsy maintsy alehako vetivety aloha. Ka sao dia tsy vitako irery kosa izany ry se a? Vitan'i se re izany fa aza mora kivy toy io e! Zay aloha fa lasa, tonga dia asaiko miditra ao ilay marary mila fandidiana maika. Ah, ka asaivo miditra ary aloha izay marary izay fa mila fandidiana maika izy izany e! Mety izay ihany koa angamba no raisiko androany dia hody aho ka. Tonga dia midira le marary mila fandidiana maika e! Dia ny sisa mandehana mody fa rahampitso miverina. Inona indray re ity loza nihatra tamiko e? Tompo ô, fa dia nahoana loatra no ataonao mahita fangirifiriana ohatr'izao aho e? Dia namono olona indray aho izany e? Ah, tsy namono olona kosa aloha fa izy no naniraka handidy ny tendany e. Vato lehibe ohatr'izao kosa ve moa no ateliny tsy hiavotra ao tendany? Tazomy le vato hozy izy ary omeo an'ity olona ity raha sanatria ka maty aho. Kanjo inona tokoa fa diso kely fotsiny ny fandidiako azy dia niala hatramin'ny ainy. Dia aiza ihany koa izany izao no ahitako an'ity olona hoe nasainy notadiaviko ity? Raha soa ihany aloha fa efa nomeny ahy ny adiresiny e. Tsy sahy hanafina an'ity kosa aloha fa tsy maintsy ateriko any amin'ity olona ity ireto vato ireto e. Dia ataoko aiza re izany ireto e? Raha ampirimiko ao an-trano ity mety ho hita miranao. Sady izy ohatran'ny tia misavasava izany ko. Tapitra voasavany daholo ny zava-drehetra afeniko ao an-trano ao. Ah, aleo rangaha atao ao anaty paosy fotsiny e. Mino aho fa tsy ho hitany ity ato. Ary mba aiza foana ihany koa ary iny no mbola tsy hita foana e. Tojo, fa inona no tomazo anao? Oay, Mirana, eh, manao ahoana ianao? Ary inona ihany koa ary izao no mahataitatra anao toy izao? Inona ny zavatra fenonao? Ah, tsy manafina n'inon'inona izany ry ahy. Eh, misy resaka tiako atao aminao tokoa ry Mirana. Afaka miresaka amiko ve ianao izao ka? Fa angaha tsy efa miresaka isika izao e? Eh, Mirana, hmm? fa hanao inona aty Faratsiho marina aloha ianao e? An? Miasa re fa hanao inona indray ah? Ka miasa amin'inona ianao dia aiza no miasa ka? Tsy mbola namaly ahy foana anie ianao hatramin'izao e! Isaky ny manontany aho dia arirariranao foana. Ka na ho lazaiko anao aza anie izany tsisy fantatrao mihitsy ny asa ataoko e! Ataovy amiko fotsiny hoe miasa aho dia izay. Aza misisisika hahalala izay asa ataoko akory ianao. Tsy dia hoe zava-dehibe rahateo ny filazako ny asako aminao anie e. Ah, ka tsy mety amiko intsony ange izao zavatra iainantsika ato izao ry Mirana e. Tsy mpifanino tsy mpifanino tsika nefa dia miray fandriana ohatr'ireny mpivady ireny ato. Ny olon-drehetra eto moa dia mihevitra mihitsy fa ianao no vadiko. Ah, tena menatr'olona aho ry Mirana a. Mba dokotera ihany nge ny tena e. Ny fihetsika ao amin'izany, fihetsika tsy fampiseho masoandro. Fa inona ny fihetsiko nefa no tsy mety aminao e, an? Mirana, miangavy anao aho, aza maka fanahy intsony ianao. Fantatrao tsara anefa, olona efa manambady aho ary tsy afaka ny hanitsakitsaka ny vady aman-janako intsony e. Eh, Mirana a, ah, aza safosafoana ohatr'izao re a. Ah, marina e, ah. Fa angaha moa tsy hoe mpivady indray tsika ry Tojo a? Aza manonofy atoandro ianao ry Mirana. Eh, tsy araka aminao izany aho ary tsy hanitsakitsaka ny vadiko izany aho, n'inon'inona ataonao ahy. Mirana, fantatro ianao fa olon-kendry sy manam-pahendrena. Efa voasoratra hoe aza mangala-badin'olona dia aza mangala-badin'olona akia. Ianao nge tsara tarehy e! Aza manao ohatr'izao ataonao amiko izao ianao, any a! Eh, fa iza mangala-badin'olona ry Tojo a? Tsy misy mangalatra anao izany re eo f'efa mihitsy ianao e! Rehefa any Antananarivo ianao aho dia any Sarah, fa rehefa aty dia ahy. Sao dia mba lasa adala ary ity Mirana ity e? Tojo a! Aa? Aza manantena ny ho tafasaraka amiko izany intsony ianao. Raha mbola mamerina an'izany teninao izany ianao dia alaiko baraka eto amin'ity tanàna ity. Aza adinoina fa fantatro daholo ny tsiambaratelonao rehetra ary mbola manana sary tahiry maro azoko analana baraka anao koa aho raha ilainao izany. Ss, aleo mody ekena any aloha fa hihetsika eto indray ny adalan'ity ka. Sa, avelao re izany ho any e. Efa masaka ve ny sakafo ao fa ohatran'ny tena noana be mihitsy aho izany ko. Tsy mba izay ahay. Aleo fa karakaraiko raha noana ianao ary e. Hmm, ary lasa any am-piasana sahady ary nga toa tsy teo. Aleo koa andeha any e. Ary aleo atomboka indray aloha ny fisavana fa efa lasa ihany ilay vendrana iny. Nefa toa efa tapitra voasavako ihany tato fa hmm, tsy mbola hitako ilay izy hatramin'izao. Dia inona izany no ataoko? Hmm. Aleo aloha mody ho sasana ihany ireto akanjony maloto velona ireto e. Tony izany tena misy akanjo feno ra sady efa maina be mihitsy nefa dia mbola tsy voasasa ihany. Aleo savaina ihany koa ny paosy sao dia misy vola apetrany aty ka ho voasasa. Ndry. Ary inona izao tony? Ary toa mouchoir. Hum. Tena mouchoir feno rà. Hita mihitsy hoe dokotera mpandidy tsy matahotra milalao rà. Nefa toa ohatry ny mouchoir eh. Ohatry ny hoe mouchoir namonosana zavatra anie izany e. Aleo hijerena izay ato anatiny. Oay! Ary to to vatosoa. Eh, tena izy mihitsy ity. Sady amin'ilay karazany lafo vidy mihitsy izy izany an. Taiza ary nahitany Tojo an'ity? Dia nahoana ihany koa ity no feno rà toy izao? Allô? Allô? Maheno ianao? Hum, mino aho fa manana vaovao tsara azonao ambara amiko ianao an! Ohatray! Hatramin'izao kosa ve e? Tandremo fa voafetra ihany anie ny fotoana ahafahanao mijanona any e! Hein! Mitady ho hafahafa anie ianao izany e! Tsy mivazivazy aminao aho an! Ny anao no anontaniako fa tsy manontany an'i Tendry aho e! Hihaona amin'i Tendry ahoana ianao androany e? I Tendry anie ka aty Antananarivo e! Izay fotsiny e! Vitao haingana izay dia miverena malaky aty ianao. Tandremo ny tsikariny hoe izaho no naniraka anao fa mifankahita isika a! Hein! Fa ahoana hono profesera? Shh! Vera vera tsy misy ilana azy. Tsy toy izany mihitsy no tokony ho fomba fiasa rehefa miaraka amiko e! Ka azony ihany angaha hono le sérum e? Hitany ve ny misy azy? Shh! Tsy mbola azony hono e! Hein? Dia ahoana ny amin'i Sety izao ka? Fantany ve hoe niakatra aty Antananarivo koa se io? Hum, tsy fantany ka. Sady tsy ao an-tsainy velively hoe niakatra aty aho e. Za rahateo efa omaly atoandro no niala tany. Ay. Ka izao ary, tantarao ary hoe izay mba efa nataon'i se taminy tamika. Tsy niahiahy an'se ve izy tamin'se tsy nanaiky niray trano taminy aloha? Sao dia mba efa misy zavatra tsikariny ka? Humm, aza manahy ianao profesera a! Tsy misy ninininona tsikariny aloha hatreto. Ay kosa, hum. Izany hoe nolazaiko taminy fotsiny hoe misy havanay mipetraka any Faratsiho dia tsy maintsy any amin'ilay havanay aho no mipetraka fa tsy afaka hiray trano any amin'ny trano natokana ho an'ny mpitsabo. Bon, tsara loatra. Ay, dia ahoana ary ny tetika manaraka aloha e? Efa nanontany an'ilay izy ihany ve se io ka? Efa niteny azy foana fa hatramin'izao aloha tsy mbola nahita mangirana mihitsy e. Odiany fanina foana aho e. Tsy dia te hiresaka be aminy rahateo sao sanatria miahiahy izy hoe inona foana ny antony isisehako hahalala an'izany. Dia hono ary Tendry a! Dia tsy misy n'inon'inona nataon'i se mihitsy izany tany? Tsy misy azo atao afa-tsy ny manao fahirano azy sy ny fianakaviany ihany Profesera a! Izay ihany sisa ny vahaolana hitako farany. Ohatray! Fahirano azy sy ny fianakaviany ahoana ry Tendry a? Izany e! Izy no ilaiko fa tsy misy ilaiko izay fianakaviany e! Inona moa no tokony hidiran'ny fianakaviany amin'izany ka? Dokotera mpikaroka sy mpandidy ihany koa angaha ny fianakaviany aminao ka an? Tsy fantatrao marina izany atao hoe Tojo izany Profesera a! Raha ny an'i Tojo indray a, aleo ny maty toy izay hanome anao an'izay zavatra tadiavinao aminy. Oh ry Tendry a, vao mainka tsy azoko. Izany no marina Profesera a! Tsy misy dikany aminy izany fiainana izany fa matoa izy mbola velona eto dia noho ireo vady aman-janany ireo. Ka raha izany, Ny tian'i se atao izany dia hoe alaina an-kery ny vady aman-janany atao takalon'ilay sérum? Voalazanao. Hein! Sao dia hitatra amin'izany anefa ity raharaha ity ka. Tsy tiako ny ahy ny hanonontonona ny anarako any amin'ny fitsarana any raha sanatria misy tsy fahatombanana ity afera lazain'i se ity ry Tendry a! Aza matahotra ianao Profesera fa tsy ampafirin'ny efa natao io a! Eny ary e, ataovy ary ny tombatombana dia lazao ahy izay vola ilaina rehefa vita izay tombana izay a! Mila zavatra vita haingana dia haingana aho ka, ka ahoana? Ary oviana izany izay no vitan'i se ka? Rahampitso dia rahampitso ihany ka! Eny ary, tsara loatra. Izay fa dia mahazo mandeha izany se e! Mirana, fa inona ny isavazavanao ny akanjoko dia iza le niresaka taminao teo ka an? Tojo, fa nga ianao niverina sahady? Efa hariva sahady nga ny andro? Valio ny fanontaniako ry Mirana a! Valio! Tsy misavasava ny akanjonao izany ry aho fa hanasa akanjo e! Tsy hitanao nga ireo akanjo efa natokako eo ambony fandriana ireo ka? Ein, fa za nga niteny taminao hoe sasao ny akanjoko ka. Tsy niteny ianao fa hitako hoe naloto dia hosasako. Sady raharaha efa mahazatra ahy re izao e. Aa, eto aty ny palitaoko iny ah dia avereno avokoa ny zavatra nalainao teo. Ary tandremo ny fihetsika fa tsy misangy aminao aho a. Tena mitady ho ratsy ity fa aleo aloha hitadiavana fika. Tojo, efa nisakafo maraina moa ianao io? Aleo aloha ahy hikarakara sakafo anao vetivety an! Fa maninona ary ianao mivoaka maraina mbola tsy misakafo e? Serana amin'izany ne ianao e! Aa, tsisy idiranao izany na serana na tsy serana. Valio fotsiny ny fanontaniako, inona no isavasavanao ny akanjoko dia iza le niresaka taminao teo? Zay ihany. May ny ery Tojo izany laoka izany e! Andraso, avelako vetivety ianao fa hijery an'izany aho a! Ho aiza e? Tsy miala eo izany ianao, tsy miala eo izany! Tojo a! Inona ary ity ataonao? Tsy miala eo izany ianao e! Aza bahanana re ny lalana fa may ny laoka e! Ah, tsy miala eto ianao raha tsy mazava amin'ny antsipiriany ity raharaha ity. Fa idinao atao inona ary ny trano ry Tojo a? Ah, avelao re fa tsy aleo ve entaniko vetivety ilay vilany dia avy eo miresaka isika ary e! Eto aty moramora iny palitao iny dia avereno ao anatiny iny zavatra nalainao iny teo aho. Tsy naka n'inon'inona izany re ah! Avelao re aho hijery an'ilay laoka fa may ny ao any laoka e! Hay moa ka hitsikilo any no tena antony nalehanao taty Faratsiho fa tsy hiasa izany e! Mody hoe hiasa aty Faratsiho aho e, tsy mahita trano aho e, hay ka hitsikilo any nalehanao taty an! Tsy misy azoko izay lazainao. Oromirana, vehivavy ohatr'izao ve ianao dia hanaiky hataon'ny olona fitaovana hanimba ny fiainan'ny sasany e, an? Sady manam-pahaizana anie ianao no matanjaka tsara e! Hiasa ihany ve ianao dia hanompo olona nefa ianao mba manana ny maha izy anao ihany? Mirana, mihevera tena fa tsy mbola tara raha izao ianao miverin-dalana a! Fa za maninona e? Oromirana, Aza manimba fiainana re e! Na rahoviana na rahoviana tsy maintsy hitranga foana ny marina, ary tsy ho vanona izay ho taranakao any aoriana any raha toa asa ohatr'izany no entinao manangana ny tokantranonao. Ny asa anie betsaka e! Mba manandrama re asa hafa mifanaraka amin'izay hainao sy mifanaraka amin'ny mari-pahaizanao fa aza manao ohatr'izao ry Mirana a! Satria miasa sy mandray karama tsara isam-bolana ianao dia izany ny vavanao ry Tojo? Inona moa ry Tojo no tsy nataoko nitadiavana asa fa dia tsy nahita aho an? Inona ihany koa ny karazana asa tsy nataoko? Nisy nahavelona ahy ve nefa ireny? Moa nifanaraka tamin'ny mari-pahaizako ny fiainako? Moa tsy niara-nianatra ihany tsika fahiny? Sa efa adinonao koa izany? Eny e, niara-nianatra tokoa isika saingy tsy novitainao hatramin'ny farany ange ny fianaranao e! Raha mba nahay niaritra kely namita ny fianaranao izao ianao tsy ohatr'izao mihitsy. Satria tsy mitovy aminao aho ry Tojo a! Maninona e? Ny ray aman-dreniko tsy manam-bola atolotra ny mpampianatra sy ny mpanadina tahaka ny ray aman-dreninao. Sa adinonao fa isaky ny tsy afa-panadinana ianao taloha dia mitondra vola amin'ny sakaosy kely omena an'ingahy tale ao amin'ny birao fiasany? Hum! Ary aza adinoina fa matoa ianao tafita toy izao dia tsy noho ny fahaizanao velively no nahatafita anao fa noho ny fanananao vola. Ka nahoana any ankehitriny no melohanao toy izany rehefa manao izay hahatafita ny fiainako? Aa ka ny zavatra taloha sy ankehitriny tsy mitovy mihitsy ry Mirana a! Tsy mitovy? Tsy mitovy e! Tia tena ianao ry Tojo a! Rehefa tafita sy manana ny ampy ianao ankehitriny dia miseho mpananatra sy mpanoro lalana ahy. Tazono anao samirery ny anao. Tazony ny anatrao fa tsy dia ilaiko. Manana ny lohako entiko miatrika ny fiainako aho, ary tsy hampihemotra ny diako akory ny tolo-tsaina omenao ahy. Ary miangavy anao aho a, tsy hibahabahana ny lalako eo fa sao dia hahita loza. Namirana, matoa miteny anao aho dia mbola fitiavako anao nge izany e. Fitiavana hoe? Eny hoa e. Miangavy mafy anao aho tsy hanonona an'izany fitiavana fitiavana izany fa vao mainka mampirehitra ny fahatezerako aminao ny fanononana an'izany teny izany. Olona tsy vanona ianao ry Tojo a! Tsy vanona! Fa nahoana no lazainao tsy vanona e? Ohatray, ary inona no mampitomany anao amin'izany ka a? Tsy vanona fotsiny tsotra izao ianao e! Tsy azoko e! Tsy vanona! Tsy vanona! Satria niaina tao anaty fiainana tsy mba nosedrain'olona ianao dia tsy fantatrao intsony ny fitiavantsika. Fantany vao tafahoana ianao sy Sarah dia adinonao i Kalamirana mantsy a! Adinoko ahoana koa ianao e? Adinoko ve ianao dia nampandrosoiko tato amiko ka an? Adinonao ahy e! Adinonao tsotra izao ahy sy ny fitiavantsika taloha. Fa fitiavantsika taloha ahoana ry Mirana a? Indrisy ry Tojo a! Rehefa simbanao ny hoaviko sy ny fiainako manontolo dia adinonao tanteraka aho. Lasa ianao rehefa lasanao ny mamy avy amiko. Tsarovy anefa fa mafy indrindra ho anay vehivavy misaraka amin'izany voaloam-pitia izany. Voaloam-pitiavako ianao ka tsy ho adinoiko mandrakizay. Hum. Tena tsisy azoko mihitsy izany lazainao izany ry Mirana. Tsy misy azonao tokoa satria efa adinonao e. Ka andraso aloha e, za angaha efa niaraka taminao taloha ka, efa niaraka angaha? Eny e. Izany olona adala mirediredy rereto alohan'i Dokotera Tojo na i Hajarivony Tojo Fanantenana mpianatra tao amin'ny Faculté de Médecine taloha ary olon-tiako tamin'izany andro izany. Efa sambatra loatra sy tojo ny tiany manana ny ampy sy mpanankarena izy ankehitriny ka nanadino tanteraka ny mirana tsy an'asa sy mavomavo ny fahantrana. Hay tokoa moa tsika efa niaraka taloha. Loza koa izany fanadinoako izany ka. Dia naninona moa izany tsika ry Mirana no nisaraka e? Hay ka izany no mahatonga anao hanao an'ireny fihetsika mamoafady ireny e! Ny olona miadana ara-pitiavana ry Tojo tsy mahafantatra ny olona mijaly am-pitia toa anay aho. Na ny fiarahantsika aza tsy fantatra akory ny fisiany. Nitia anao nandritry ny taona maro aho. Fa ianao kosa nilalao ahy nandritry ny iray minitra. Tsy nisy dikany aminao aho. Ah, lava be izany ry Mirana. Tsy te hiverina amin'ny tantarantsika taloha intsony koa aho e. Omeo ahy aty fotsiny ny palitaoako iny sy izay zavatra tao anatiny dia milamina tsika. Iny koa ny palitaoanao raha iny tadiavinao fa tsy omeko anao izany intsony ireto e! Mirana, tandremo fa tsy misangy aminao aho a! Izay ataonao fa tsy raharahako e! Mandingana ndray mandingana eo ianao fa ateliko ireto a! Entiko mitsoaka manaraka izay misy ahy any. Mirana, f'ianao ve lasa adala e? Aza manao an'izany re a! Lelafiko ny faladianao re ry Tsy Mirana a! raharahako na mbola hilelaka izay maloto kokoa noho ny faladiako aza ianao e! Ary iny iny! Mirana! Inona ianao tatazo? Fa inona ity ataonao? Ataonao inona iny lantsy lava lela iny e? Mirana! Faranako amin'ity momba anao rehetra e! Mirana! Ah! Ortendry a! Dia anio alina izany no ataonareo ny fakana an-keriny ny vady aman-janak'i Dokotera Tojo? Dia hono hoa, efa milamina ny tetika rehetra amin'izany sa ahoana e? Aza matahotra ianao Profesera fa efa milamina ny amin'izany a! Hein, mba tandremo ihany a! Fa zao a, haka an'ilay vola karaman'ireo bandy kely ampanaovina an'ilay izy izao no alehako aty dia mody miverina any Faratsiho indray androany alina ary hamonjy fiasana maraina mba tsy hampiahy azy. Ka tandremo tsara hoa a! An! Reto ary e! Reny ny vola dia mba mba malina mandrakariva nareo ry Tendry a! Voaray reto Profesera a! Fa ahoana tokoa na Profesera? Ahoana izay ry Tendry a? Tena resy lahatra ve ianao fa ho tafavoakantsika ilay formule raha azontsika ilay sérum? Hum! Oh ry Tendry a! Izy aza ry se dokotera nahavita nikaroka an'izany zavatra izany ko mainka ve fa Profesera toa azy ao e! Sady efa vonona hiaraka hiasa amintsika ihany koa anie ny dokotera mpikaroka maromaro manerana an'izao tontolo izao Tendry e! Eny lahy arako, matoky anao aho zany. Hum! Dia inona anefa zany aloha ny ifanarahantsika raha azo tokoa io zavatra io e? Sss! Aza matahotra se fa tsy maintsy azon'i se ny anjaran'i se e! Ka tsy ny anjarako fotsiny anie profesera no tadiaviko fa ny anarako hiraikitra eo amin'ny tantaran'izao tontolo izao hoe nahita fanefitry ny fahafatesana e! Eny e, ny anarantsika mantsy izany. Hay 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 hay. Raha izany indray aloha dia tsy hisy Ratendry a, mbola tsiny a. Mitady hivadika anie ianao izany profesera e! Fa tsy diso ahoana hein? Mandehana aloha vitao ny zavatra ampanaovina an'se an, dia rehefa vita izay dia miresaka tsika. Tandremo fa tsy mifanaraka tsika raha mitady ho be vinany ianao profesera an! Oay, andraso aloha. Misy olona anie izany any ivelany any izany fa mba moramora se e! Hay ka zao moa izany izy io Tendry an! Oay, i Tojo marina. Tsy misy tafavoaka eto nareo androany. Dia ady voninahitra sy fitiavan-tena ohatr'izao ve izany ry Tendry no hamadihana sy ny namany se? Reo inspecteur, tonga dia sambory daholo ary aza avela hisy hitsaoka na iray aza. Hay azafady an! Fa izy lisan'ireo moa? Mba tokony handondona isany rehefa miditra aty an-tranon'olona fa tsy miditra tahaka ny omby ohatran'izao fotsiny e! Ah, mangina ianao professeur, mangina ianao! Ka zany no izy ka! Nihevi-tena tsy ho tratry ny aloka mantsy ianao a! Dia sahinao ve ny hamadika ny firenenao e? Mirediredy le zalahy ty a! Mirediredy ahoana e, hein? Fa entinareo atao inona aty amiko aty moa ireny olona tsy salama saina itony inspecteur a! Ela nitoratorahana ianao professeur ka nahavoamason'angatra a! Heverinao fa nisy niafina tamiko moa ny bizina ataonao ao amin'ny toeram-piasana io, hein? Angoninao ny vahoaka an'alinaliny hanome rà maimaimpoana nefa le rà omeny tsy ampiasainao eto Madagasikara hitsaboana ny Malagasy ohatrantsika fa aondrana miaraka amin'ireo namanao vahiny any ivelany an! Hum, aza miteniteny foana an! Zany no izy e, zany no izy! Mirediredy! Tandremo ny vavan'lah a! Mbola ho vidianao lafo zany teninao zany, misy porofo angaha zany zao ka misy? Raha porofo no tadiavinao, manana betsaka aho ary efa ela no nanomanako an'izao satria Fantatro fa na ho ela na ho haingana tsy maintsy hiseho ny marina mahakasika an'ity tantara ity. Ka lazao raha misy e! Aiza izany? Aiza? He! Efa ato anatin'ity clé USB ity avokoa ny porofo rehetra. He! Hay moa ka zany ihany koa no namindranao toerana hoe hiasa any Faratsiho? Hay ka efa tsikombakomba niraisana teo aminareo sy Dokotera Tendry izany? Ary aza mody hendry be eo koa ialahy ry Tendry a! Miomàna handray ny valin'asanareo nareo. Dia tena vitan'se ve ry Tojo? Ary aiza i Mirana no nataon'se? Tena vitako mihitsy ka! Tahaka ny namadihan'lah ihany koa e! I Mirana izany letsy efa nirasarasaiko niantsy a! Maninona tsara? Arofy daholo ireo inspektera! Alaivo sary avokoa ny efitrano rehetra rehetra dia ataontsika porofo izany. Hein! Io inspektera, io bandy io no tena fositra fa tsy izay izany a! Za anie ka profesera e! Raha samborinareo aho an, tsisy hitsabo intsony nareo rehefa marary. Mba marina moa zany e! Io no tena mitady haka an-keriny vady aman-janak'ialahy ry Tojo fa tsy za zany ah! Za kofehy manara-panjaitra fotsiny ihany, zay ihany Za ahoana ny fositra e? Afera niarahana niketrika zao ve profesera de za rery no tadavinao hijoboka an? Niaraka ihany zahay Andriamatoa Polisy a! Hein, tsy misy miala maina sy higadragadra foana izany letsy eto fa na isika miara-maty na miara-belona! Inspecteur, tandremo fa hay misy basy iny aminy iny a! Andriamanitra ô! Tena maty Tojo! Tena voatifitra ny lohany! Fa loza inona re ty e? Profesera ihany koa maty! Tena maty koa marina! Soa ihany aloha fa voatifitry ny polisy profesera fa raha tsy izany dia maty teto daholo izay e! Efa natodiny taty amiko mihitsy ny vava-basy teo. De zay zay ny zava-misy tany ry Sarah a! Ary tena mifona aminao fa noho ny fitiavan-tenako no nahafaty an'i Tojo sy vadinao. Lalina izany marina a! Tiako ho za mantsy no re laza manerana an'izao tontolo izao hoe nahita ny fanefitry ny fahafatesana saingy hain'Andriamanitra ny nandamina ny zava-drehetra. Tia tena loatra aho e! Nihevitra aho mantsy fa tsy hahafantatra n'inon'inona amin'ny afera ataonay Tojo. Tojo indray moa tsy nahatoky olona intsony dia nentiny niara-maty aminy ihany ny voka-pikarohany. Tsy misy n'inon'inona azontsika atao intsony e! Sarah, mamela ahy ve ianao? Mifona re aho e! Tsy afaka hitazona alahelo anao intsony aho ry Tendry a! Fa ataovy ho anatry ny sisa ireny e! Ataovy anatra ho anao izao ianao migadra aty am-ponja izao. Tsarovy tsara fa tsy misy lehibe noho ny fihekekeliko ange e! Sy ny fanoloran-tena hiova amin'ny fiainam-baovao. Tsy vahaolana ny famadihana namana e! Fa hono hoa, maharitra hafiriana tokoa moa izao ny sazinao ry Tendry? Eh, roa taona sy enim-bolana. Tena mbola ho ela izany an! Ela tokoa saingy tsy atao mahakivy. Mendrika ahy izao ary ataoko fa ampy handinihako tena tsara ny andro rehetra laniko aty am-ponja aty. Ary hono aho e, i Mirana tokoa moa izany mba aiza e? Toa tsy hita maty tsy hita velona intsony. Efa maty izy ry Sarah. An? Fa maty ahoana? Araka ny feo reko avy any Fiaratsiotany dia hoe Nisy nanindrona antsy tao an-tranon'i Dokotera Tojo tao hono izy. Andry gaga. Ary tsy vitan'izany ihany fa nisy nandrasarasa tamin'ny antsy ihany koa ny vatany manontolo. Loza. Ary ny tena loza dia ny taovany rehetra tao aminy mihitsy no tapitra navoakan'ilay namono. Fa nahoana kosa e? Dia iza no olon-doza nahavita an'izany? Eh, tsy iza akory ry Sarah fa i Tojo ihany e. I Tojo? Eh, ie. Fa, fa ahoana? Fa mpamono olona toy izany angaha Tojo? Aleo fa ho tantaraiko anao hatramin'ny voalohany ary e. Hay! Eh, nisy rangahy iray nahita ny fanolanana teo amin'i Mirana sy Tojo. Hay va re e! Fa inona anefa no nalehan'io rangahy io tany amin'i Tojo ka toa tsy dia mazava loatra? Toa hoe tsy nivoha mihitsy hono ny hopitaly tamin'io andro io nefa ny olona nilahatra be dia saika hitady azy tany an-tranony io olona io. Hay! Gaga anefa hono izy nahita an'i Mirana sy Tojo nifamaly be ary dia nanatona ny ainy mihitsy. Le trano nitoeran'ny dokotera Tojo rahateo moa varavarana fitaratra ka tsy nisy niery taminy ny fisehon'ny tantara. Dia natelin'i Mirana tokoa izany ilay vatosoa ka izay no anton'ny hoe nandrasarasan'i Tojo azy? Eh, izany tokoa. Hay! Sady izy rahateo efa maty. Tsy fanahin'i Tojo loatra hono ny namono azy fa izy no saika hanindrona azy voalohany dia niaro teny Tojo dia nafotony tany amin'i Mirana indray ny antsy avy eo. Dia, dia aiza izao ireo vatosoa ireo amin'izao? Toa hoe naterin'i Tojo tany amin'ny tompony angaha hoe talohan'ny niakarany taty Arivo? Fa iza ilay tompony? Hum. Tsy dia tena haiko loatra fa toa hoe olona avy any Faratsiho ihany angaha? Ah, lalina izany. Dia ahoana anefa no nahatongavan'i Tojo taty Antananarivo vetivety teo namonjy anay e? Mino aho fa reny avokoa angamba ny antson'ny Profesera Norbert sy Mirana. Tsaroako tsara mantsy fa nisy varavarana nikapokapoka be izay dia notapahan'i Mirana ny antso nefa toa mbola tsy nifarana tsara ny resany. Taorian'izay dia reko izy nanonona ny anaran'i Tojo. Eh! Indrisy! I Tojo indray ve izany no maty? Fa ilay voalavo nampiharan'ilay fikarohana izany ho velona mandrakizay ao an-tranonay eo. Mahay zavatra rehetra tokoa Andriamanitra ka. Mino aho fa misy lalana nosoritany tsy maintsy hizorantsika olombelona e! Ka na inona na inona fomba sy fikarohana ataontsika, tsy maintsy mandalo amin'io foana no hiafarana. Lalana inona izany ry Sarah? Tsy afa-miala amin'ny fahafatesana izany tsika ry Tendry a! Tsy ho vitantsika ny manafoana azy satria io ilay lalana voasoritra dia tsy maintsy hizorantsika zanak'olombelona. Eh, marina tokoa izany ry Sarah a! Izany mihitsy ka! Tsy eto ny tena fiainana fa mbola misy fiainana hafa miandry antsika koa ankoatran'izao fiainantsika izao dia tsy inona akory izany fa ny fiainana mandrakizay. Ny fiainantsika eto dia fanomanana fotsiny ihany ilay tena fiainana any ankoatra any ka izany no tsy maintsy hanovantsika ny tsara satria izay afafintsika ihany no tsy maintsy hojijaintsika rahatrizay ka tonga ny fotoana fitsarana farany. Izay mamafy rivotra tokoa no tsy maintsy hijinja tadio amin'ilay fiainana any ankoatra. Ary mino aho ry Teny fa efa lasa nialoha lalana antsika any amin'ilay fiainana any ankoatra i Tojo a! Tsy azo foanana ny fahafatesana satria alahatra isika fa tsy mpandahatra ary mbola didiana fa tsy mpandidy e! Tantarakomada. Natolotry ny Radio Don Bosco anao teo ny tantara mitondra ny lohateny hoe. Fiainana any ankoatra. Nosoratan'i Niami. Novelomin'i Sinez, Faly, Rakoto, Oly ary Vantsoa. Nandray feo, Bruno. Nanatontosa, Tovo sy Olisoa.